Zay ny amin'ny vaovao iny fa ho fampiroboroboana ny sehatry ny fandrarana amin'ny tanora sy ny vehivavy eto Madagasikara dia nisy ny fametrahana ny vovonana entina anampiana ireo mpandraraha izay natao online ary voapetraka araka izany site web www.sompotra.mg. Izy ity moa dia vokatry ny fiaramiasa teo amin'ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina niaraka tamin'ny OIF na ny fiombona be iraisam-pirenena ny firenena miteny frantsay. Teny amin'ny OIF Antaninarena no nampahafantarana izany alatsinainy teo. Ao anatin'ny fanatanterahana ny fifanarahana teo amin'ny fandrarana ny tanora sy ny vehivavy izay nosoniavina tamin'ny 25 novambra 2020 moa ity site web ity. Natao indrindra ihany koa anampiana tanora sy vehivavy manana tetikasa amin'ireo dingana lalovan'izy ireo amin'ny fananganana orinasa. Anampibetsaka ireo mpandraraha araka izany ity site web vaovao ity.